Falim sidika ny tokatrano indray tompoko lasy tompoko vavy ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahita lavitra MTV amin'ity asabotsy fahatelo volana avril taona 2022 ity asena mpanajana ianao anaraka ireo vaovao hatramin'ny farany ny makasika ny fankalazana ny fetin'ny paska no isantarantsika ny vaovao amin'ity alina ity rapitso fahefatra ny volana avril moa isika no ankalaza izay fetin'ny paska izay ny paska izay fety manan-danja andreo mpino kristiana ao anatin'ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 tanteraka isika no mankalaza izay fetin'ny paska izay ka mila ajaina tanteraka ireo fepetra sy fenitra rehetra efa napetraka ny fanjakana ao anatin'ny fanamariana izay androny paska izay ho an'ny any am-piangonana ohatra dia tsy mihoatra ny 200 ny mpiangona ao anatin'izay fa na dia adiny vola ravoavy sy tsirra kotarson Fitondebe ho an'ny kristianina ny androny paka nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty izay ankalazaina maneran-tany rapitso 4 aprily noho ny fisian'ny valanaretina COVID-19 dia tanterahana ao anatin'ny fanajanany fepetra ara-pahasalamana izany voafetra 200 ny isan'ny olona miditra am-piangonana ary tokony manao arovava avokoa ary mielanelana iray metatra raha tsy ahivina ny talata lasa teo dia nanamafy ny tokony andraisan'ny rehetra andraikitra amin'ny fanajana ny fepetra sakana hiadiana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 ny teo anivon'ny FFKM ny samy andraisan'ny tsirairay andraikitra manoloana ny zava-misy izay mivoatra aingana dia aingana tokoa ary fantatsika ny fiatraika amin'ny vadintena mafy ka dia borisihana hatrany ny fanamafisana ny fepetra samihafa izay efa nambara ary manandraikitra amin'izany koa ny fiangonana dia mampirisika avoaka kristianina sy mivoaka malagasy rehetra mba samy anamafy izay efa nyraisin'izay dia refepetra toy ny ara-pahasalamana ny fikajiana ny elanelana tokony petrahana sy ny fitondrana reo fitaovana samihafa ny arovava dia izay no zava-dehibe ka amin'izao fotoana izao zany a dia tsy tokony latsaka anatin'ny fakampanahy isika andeha hanamaivana ireny fepetra ireny satria mahery vaika tokoa ny fitrangany araka ny zava-misy ny fiangonana moa dia efa manao ny fanatanterahana izany ka dia mafisiny eto an-trany ny hoe 200 no miditra ao amin'ny fiangonana ary ajaina ny fepetra rehetra ary indrindrindra ny fikajiana ny elanelana mba fiarovana ny tsirairay vany fotoana kiondalana lehibe koa zao amin'ny fiainan'ny kristianina ka tsy maintsy hampatsiahivina ihany fa zava-dehibe ny fiombonam-bavaka fa ilain'ny firenentsika tokoa izany ilain'ny vahoaka malagasy dia mba hivoaka ho mpandrisy tokoa ny ny firenentsika manoloana an'izao ady hatrehana iombonan'izao ho an'izay tsy afaka mamonjy ny fiangonana dia isy ny fiombonam-bavaka izay karakarainy eo anivon'ny FFKM azo araina amin'ny onjam-peo-pirenena ny alahadin'ny paka maraina ary amin'ny televiziona nasionaly ny folakandro amin'ny efatr'ora fotoana manamarika ny fandresen'ny kristy amin'ny fahafatesana izany fetin'ny paska izany misy ny afatry ny mopera mikasika izay fankalazana ny fetin'ny paska izay ary ihany koa ny tokony anajana trany ireo fepetra ara-pahasalamana ny fetin'ny paka manambara ny fitsanganiko velona jesosy kristy engany isika rehetra isika gasy rehetra izay mipetraka eto madagasikara afaka hitsanganiko velona izany hoe mahita ny hafaliana mantsakariva ho amin'ny fiainana andavanandro na dia misy ny fotoansarotra noho ny covid noho ny fahasairanana izay misy ho amin'ny fitiandriamam-bola engany misy mantsakariva ny hafaliana ao am-pony ny olona rehetra hafaliana avy amin'ny jesosy kristy fa hafaliana koa avy amintsika tsirairavy amin'ny fifandraisana miaraka amin'ny olona ny fepetra dia ny olona rehefa miditra amin'ny mpiangonana tokony manasa tanana amin'ny rano sy ny savony rehefa miditra amin'ny mpiangonana voatery ny masque sy ny distance ny fiangonana dia ngeza be noho izany misy toerana ho an'ny olona maro amin'ny paka tokony araka ny fitsipika avy amin'ny president dia olona 200 miezaka izany e miezaka misy koa ny distance eo amin'ny olona sy ny masque indipontona mpivavana dia efatra dimy
satria sabuzzi misi ni la messa ni anchisi e alla di maraina messa nanchitelo alla di apremedia nanchirai. Eo amin'ny adi tao amin'ny valanaretina COVID-19 kosa dia ao anatin'ny forongatra izany valanaretina COVID-19 izany isika amin'izao tokony amafisina atrany ireo fepetra sy ny fanentanana amin'ny fanajana ireo fepetra sakana. Raha niditra tamin'ny fibona isika heritaona lasa tahaka izao izay nisiny sy nidirany ity valanaretina ity teto amin'ny firenena tsy ho zakan'ny firenena ny isa-tokantrano ary indrindra ny ara-toekarena sy ny sosialy intsony ny hidirana fandroany amin'izay fibohana izay. Nanamafy izany ny teo anivon'ny sehatra tsy miankina izay misy ny fifibamaha. Tsy ho zakan'ny isa-tokantrano ny fanjakana ny firenena ary izy fiatraikany mafy eo amin'ny lafin'ny sosialy sy ny ara-toekarena ny mety ho fandraisana fanapaha-kevitra amin'ny fibohana. Mbola tsy tafarina ny toekarena taorian'ny fibohana tamin'ny taona lasa iny ka raha sanatria hisy indray izany dia ho mafy ny toedrara. Saingy manoloana ny firongatry ny valanaretina COVID-19 dia tokony amafisina hatrany ireo fepetra sy fanentanana amin'ny fepetra sakana tsy hipartahan'ny valanaretina COVID-19. Ny teo anivon'ny fivimpamaha na ny fivondronan'ny mpandraharaha malagasy izay avy amin'ny sehatra tsy miankina dia nanamafy fa mbola marefo ny toekarena amin'izao. Mipetraka mandrakariva tokoa fanontaniana noho ny atao hoe fipartahan'ny valanaretina amin'izao fotoana izao hoe mbola tsy tokony roso amin'ny fibona indray ve? Zavatra marina nefa fa nitakaitra napetraky ny fibona tamin'ny taona lasa mbola tena atao hoe tsy nikatona ny firaratokarina, mbola ao anatin'ny tena hoe fitsinjovanaina daholo ny asa rehetra amin'izao fotoana izao sy ny mpiasa ihany koa. Ka raha ohatra ka miditra anatin'ny fiobona faharoa dia mahazo matoky izany fa vo maika iompo ny fiara-toekarena fa ny tena mipetraka dia hoe zakan'ny orinasa ve izany a, zaka ny kitapo mbola mpanjakana koa hoe mbola hiatrika an'izany ray a amin'izao fotoana izao dia fantatra fa tena marefo dia marefo ny kitapo mbola mpanjakana kanefa vokatry ny asa no idiran'ny hetra ihany koa. Ka ny fahitana ihay sedra tsy miankina dia izao hoe atao enjana ny fepetra amin'ny fanajana lendrindrindra ndea resaka fepetra ara-pahasalamana dia toizana mandrakariva ihany koa ny fanentanana satria hita amin'ny fiainana andavanandro ny olona ankehitriny a le baranahana io moa dia atao hoe aretina mikiky fortbe io matetika hoe aa rehefa vo ny hafa zay vao akaiky ah zay vao taitra fa tsy zany dia metrehitra foana hoe aa tsy mahakasika ah io kanefa le izy a tokony atao hoe ajaina nanelanelana zany na ny fampiasana ny ary vavahorana zany na ny fanasantanana zany a amazava ho azy moa mba hametrahana an'izay a disiplina kolektiva zay tsy maintsy misy a ny atao hoe fanasaziana raha ohatra ka misy tsy manaja zay ny zavatra tsy azo elany zany fa natoronasa dia mezaka amin'ny respecte manaja an'io fepetra io mihitsy a raha vao manavinavy dia efa na mbola tsy fantatra koa raha avy hoe vovoany sery dia aleo ianao tonga dia testena dia aleo ianao tonga dia mijery dokotera dia efa aleo ianao tonga dia mihibo zany do zany ataon'ny orinasa amin'izao fotoana izao mba hahafahana manoa ihan'la asa ihany aloha anatin'la izy dia diza fivotena ihany koa fanadiovana anatin'ny orinasa raha vao misy ny aiay dia zavatra tokony atao mitoy zany zavatra zany. Mila mafisina koa ny fanaraha-maso ny fanasaziana manoloana ireo olona tsy manaraka ireo fepetra sakana. Ndao ankalazan'ny vidin'entana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao paska izao ato amin'ny Shoprite. Mahazo betsaka amin'ny vidin'ny tena mora amin'ireo sakafo mafilotra, mofo mafana sy vaovao, karazana vatomamy sy chocolat de Pâques, karazana tolotra hafa. Ni Coca-Cola 1 litre 5, 3790 ariary fotsiny. Ni fromage lavage kiri 120 grammes, 3290 ariary monja. Ni corbeille chocolat de Pâques Robert, 4990 ariary ny pièce. Vidin' entana mora ho an'ny fianakaviana amin'izao paska izao ao amin'ny Shoprite ihany. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Retrouvez la tuile en acier traitée revêtue de pierres naturelles de Tilcor. Résistant au climat tropical, au vent violent pour une garantie anti-corrosion de 25 ans.
Silcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena namoaka fanambarana iraisana ny ACS omaly ny ACS moa dia setra hitambaran'ireo mpanao politika avy amin'ny hery samihafa arim-pikambana teo anivon'ny filan-kevitra ambony ny tetezamita. Tao anatin'izay fanambarana izay no nilazan'izy ireo ny sosokevitra entina hiatrehana ny valanaretina COVID-19. Miantsony tokony hitandrona ny ainy malagasy ny ACS ary sosikevitra entin'izy ireo manoloana ny valana aretina COVID-19 ny famarotana ny tahirin'andramena misy. Miantso ihany koa ny anamafisana ny firaisankina ary ny sinidinika tarihin'ny ray aman-dreny FFKM ny ACS. Ny krizy lalovan'ny firenena ankehitriny dia mitariky fijery sy fomba vaovao lavitry ny ady fahefana sy ady tombontsoa manokana sy seza. Ny fiarovana zoma olona sy ny demokrasia no tanjona. Fahefatra, misaotra ireo rehetra tia tanindrazana manao ny aintsy ho zavatra ny ACS manoloana ny ady atao amin'ny valanaretina COVID-19. Manomboka amin'ny fitondram-panjakana, ny mpiasa ny fahasalamana, ny mpitandro ny filaminana, ny mpikaroka ara-tindrazana ary manao antsoavy amin'ny vahoaka malagasy mba anaja ireo fepetra fiarovana. Tokony hamafisina ny fanentanana amin'ny fanetsehana ireo agent communautaire manerana ny fokontany izay akaiky ny vahoaka. Fadimy, ho fanamafisana ny fanampiana maika ara-tsosialy ny vahoaka manoloana ny fahasairanana, ny ACS dia manao sosikevitra ny amin'ny tokony hamarotana ireo andramena na voie de rose no giaza ny fanjakana ka angatahana fahazaon-dalana manokana avy amin'ny CITES. Aim-bahoaka ny vonjena ka tsy tokony ho sarotiny ny CITES. Ny ACS dia angataka fionana amin'ireo ray aman-dreny ara-panahy FFKM sy ireo ray aman-dreny ara-drazana. Manoloana ny zava-misy tokony hijoro ray aman-dreny malagasy ny filoham-pirenena ary ihainy ny feon'ny rehetra hoy ny ACS. Tokony mahay miara-miasa ny olom-boatendry sy ny olom-boafidy. Depute zany a, ny olom-boatendry any amin'ny faritra zany a, na eto an-toerana. Mitovy amin'izay koa ny baiko raha mandeha dia tsy misy tokony hitanila fa na mpanohitra anao a, na hoentina ianao a, na amin'ny ao tokony misy ny filoham-pirenena ianao de tokony miara-mientana andresy aloha an'io fahavalo iraisana io a, fa ny fandresena an'io fahavalo io a no ampiverina indray a ny solidarité nationale na ny firaisankina pirenena sy ny émancipation nationale ny fiaraha-mientan'izao firenena. Inona no antsika manaporofo an'izay? Tsy mifidy ola sina ny COVID-19 na olona mpitondra na hoety na ny tsirairay ho anay ACS leo raha latsaka izahay. Tsy mila raha latsaka intsony zahay na raha politika na raha aretina. Raha latsaka ihany koa ne ny maty, raha latsaka ihany koa ne ny ianjadiny fahoriana amin'ny zay fitadiavana toerana. Noho izany a manao antso ny ACS oka zahay ny raha latsaka eto Madagasikara, andao hiara iombona, andao hiara ihetsika hiady amin'ny COVID-19 io a, amin'ny alalan'ny fiarahantsika ao a, ahafahantsika mijery indray a ny lafiny ekonomika, ny lafiny ara-tsosialy. Ahoana moa tsy na ny ara-pivavahana zay koa de sanay ny milaza fa raha hai ny malagasy, hai ny mpitondra, ny mandrindra averiko intelo zay a, ny sentiment populaire amin'izao fisehoan'izao aretina zao a dia hiverina ny fifankatiavan'ny malagasy samy malagasy. Président de la République mipetraka amin'ny farany ambony amin'ny maha président azy, ny chambre anakoroa, chambre basse, chambre haute mietsika miara-miasa amin'ny olona boatendry, miara-miasa amin'ny maramila, miara-miasa amin'ny dokotera, miara-miasa amin'ireo a de hiverina indray a ny fiaraha-miatrika ny fahavalombonana de io arety COVID-19 io a sy ny fisarasarahana sy ny fahantrana eto Madagasikara.
Ny ACS izay tambaran'ireo mpanao politika avy amin'ny hery samihafa ary mpikambana teo anivon'ny filakevitra ambony tetezamita teo aloha. Ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina dia nao fanambarana ho an'ny Malagasy rehetra anioalina amin'ny valora. Heverina fa anisany ambarany ao anatin'izay ny momba ny fepetra manoloana ny ady amin'ny valanaretina COVID-19. Mitatitra mikasika ny tranga vaovao momba ny COVID-19 izay arahana ministera ny fahasalamam-bahoaka kosa no arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana ity. Olona miisa dimy indray no namoinainy vokatry ny valanaretina COVID-19 tao anatin'ny 24 rafarany, izany hoe ny omaly ny faharoa ny volana aprily. Ka tafiakatra 5/70 sy 7/0 ireo namoniainy hatramin'ny siny ny valanaretina COVID-19 teto Madagasikara, araka izay fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka izay. Ho an'ny omaly manokana dia 7/50 sy 7/0 tamin'ireo fitiliana misa 7/0 sy arivo no tranga vaovao, ka ny 7/30 tamin'ireo dia teto amin'ny faritra Analamanga. Ny andinindiny izay avetrany. Antotanisan'ny koronavirus ny 2 aprily, tranga vaovao 7/50, misa 5/0 ireo sitrana, ny 5 tamin'ireo 5/0 ireo sitrana ny sotro CVO, ka ny 4 avy any Sava ary ny 1 avy any Vakinakaratra. Misa 5 ireo namoniainy, ny isan'ny fitiliana vitany 2 aprily, misa 7/0 sy arivo. Amin'izao fotoana, misa 7/30 ireo manaraka fitsaboana, ka ny 5/0 amin'ireo no forma grave na miaro fahasarotana ny fitsaboana azy. Raha tambatra ireo antotanisa nanomboka ny 3/20/2020 hatramin'ny 2 aprily 2020, miisa 2/25/5/0 ireo voamarina fa efa nitondra ny tsimokaretina koronavirus teto Madagasikara, 5/70/2020 ireo efa sitrana soma tsara, mameta 5/20/3/100, miisa 5/70 kosa ireo namoniainy, izany hoe 5/50. Ny isan'ny fitiliana vita nanomboka ny 3/20/2020 hatramin'ny 2 aprily 2020, miisa 5/77/5/4. Raha tsinjaraina isa-paritra kosa ireo tranga, faritra Analamanga 7/70 ny tranga vaovao, ny sitrana 7/20 ny namoniainy 1. Faritra Tsinanana 8/10 ny tranga vaovao, ny sitrana 9 ny namoniainy 2. Faritra Diana 2/20 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Loatra Mangoro 3 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, 1 ny namoniainy. Faritra Mahatsiatra Ambony 2 ny tranga vaovao, 3 ny sitrana, tsy nisy namoniainy. Faritra Boeny 8 ny tranga vaovao, 3/20 ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Vakinakaratra 3 ny tranga vaovao, 1 no sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Sava 5/10 ny tranga vaovao, 5/10 ny sitrana, 1 ny namoniainy. Faritra Tsimo Andrefana 5 ny tranga vaovao, 1 ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Menabe 1 ny tranga vaovao, 4 ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Analanjirofo 2/10 ny tranga vaovao, 7 ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Nosy 2/10 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Iorombe 5 ny tranga vaovao, 2 ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Melaky tsy nisy ny tranga vaovao, 3/10 ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Atsimo Atsinanana 2 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Faritra Sofia 5 ny tranga vaovao, tsy nisy ny sitrana, tsy nisy ny namoniainy. Raha totaly ireo isa ireo, miisa 7/50 ireo tranga vaovao, ireo sitrana 5/0, ka ny 5 tamin'ny ireo sitrana ny sotro CVO, ny 4 avy any amin'ny faritra Sava, ny 1 avy any amin'ny faritra Vakinakaratra, ary 5 ireo namoniainy. Ny isan'ny fitiliana vitany 2 aprily miisa 7/0. Tsy mifidy olona
ipetrahana ny COVID-19 ny rehetra dia mety ho vo avokoa ankoatra ny mpiasan'ny fahasalamana ireo mpitandro ny filaminana dia isan'ny lohalarana amin'ny fiatrehana ity valana aretina ity ary ahina ihany koa ny ifindrany izany aretina izany amin'ireo mpitandro ny filaminana noho izy ireo vo mikasika ny vahoaka sy miady mivantana amin'izay valana aretina COVID-19 izay ho an'ny zandarimariam-pirenena dia efa ampolony maro ireo vo ary efa tafiakatra enina ireo zandary maty tao anatin'ny iray volana izay izany hoe ny volana febroary ka hatramin'izao izy ny fepetra manokana horaisiny eo anivon'ny zandarimariam-pirenena entina miatrika sy entina hiarovana amin'izay fipartahany valana aretina COVID-19 izay fa na dia adiny vola ravoavy sy tsiry rapotarson. Miisa 70 ny zandary tratran'ny COVID-19 nanomboka ny volana febroary no makaty ary miisa 9 ny namony aina ahitana manamboninahitra jeneraly araka ny tatitra nataon'ny teo anivon'ny zandarimerim-pirenena. Fa avalo misoko mangina ny COVID-19 hoy ny jeneraly Ravalomanana Richard, sekretera mpanjakana miadidin'ny zandarimerim-pirenena. Miantso ny tokony hiarovany rehetra tena, indrindra ireo zandary ny tenany. Manentana foana ako a. Fahavalo tena misoko mangina na izany zany fahavalo tsy manan-tsaina io fahavalo bitika kely tsika zany tokony tsy horesina zany coronavirus zany fantatsika ahoana ny fanafihan'ny coronavirus a tokony ahay hiaro tena zany tsika amin'ny coronavirus araka isoroka amin'ny coronavirus ny ato amin'ny zandarimariam-pirenena dia misy zao 70 ny olona nivora sy tisa tamin'ny fotoana ity ny tamin'ny taona ito a dia enina no nodimandry tato amin'izany tamin'ny fotoana ity fotsiny izay a atazanaaehibe ty taona tenenkotera tsy janvier zany fefa mois de février mars zany resahana zany fa tsy elabe zany zany hoe betsaka zany a nivoan'ny coronavirus nisy manamboninahitra jeneraly tao nisy manamboninahitra ambony tao lavo ny coronavirus dia ny anay moa zany efa nisy fepetra nyraisina natao zay le resaka hoe fanentana an'izay hoe tsika zareo a nampianarina iady tsy tokony ho raisina zany coronavirus zany tsika ny tanjony zany tamin'ny zandarimerim-pirenena dia mba tsisy intsony no lavo ny coronavirus no vo aloha mety ho vo ianao satria manatanteraka asa zany dia sarotra le izy a manambady aman-janaka ianao a sarotra fa mety ho vo ianao fa tsy ho lavo intsony zany zany ny tanjonay a farafaratsy mba miena ny isan'ny lavo a sy ny voany aretina coronavirus. Manoloana ny forongatry ny valana aretina COVID-19 misy ny fepetra napetraky ny teo anivon'ny zandary amin'ny fivezivezena amin'ireo birao sy tompon'ny zandary manerana ny nosy. Ny zandary ihany koa dia mandray anjara amin'ny fanentanana sy fampanarahana ny olom-pirenena ny fepetra sakana hiarovana ny fianaky ny COVID-19. Efa nyraisina ny fepetra hoe atao zany a zay fiarovana amin'ny coronavirus efa miditra amina kazerna na miditra amina birao zany hoe tsy andeha tsena ohatra ny ao amin'ny zandarimariam-pirenena dia tonga dia andeha fa olona reo tsy maintsy mivoaka ny kazerna vao mivoaka ny kazerna zay fanentanana efa atao zany zay tsy mandeha amina toerana mitangorongoro olona raha tsy tena voatery a mandeha makany fa zay ny raisinay ato amin'ny zandarimariam-pirenena. Ny eny amin'ny arabe moa ho an'ny olona zany a dia efa mandeha ny resaka hoe fanaovana an'ireny le hoe travaux d'intérêt général ireny travaux d'intérêt général fa ny olana zany a dia maro raha teneniko reo ny isan-kerinandro any amin'ny 500-900 ny olona voasazy zany hitany zandarimariam-pirenena fa dia mbola misy ihany no tsy manaraka an'izany le olona fa amafisina zany zay zavatra taona izay a eny amin'ny arabe moa zany dia efa amafisina ihany koa ny ka fanaovana fisafoana amin'ireny fiara ireny de efa toromarika namena zay a ho an'ny fiara zany a raha ohatra ka misy fitateranonam-bahoaka ka misy anankiray tsy manao masika ao anatiny a dia forera le tômôbila. Ny zandarimerim-pirenena dia andray anjara manokana entina iadiana mivalana aretina coronavirus amin'ny alalan'ny fametrahana barrage sanitaire amin'ireo lalana samihafa. Fa totosa omaly tao anatin'ny fanamariana ny andron'ny 2 aprily natokana ho andron'ny zandary ny famindram-pahefana teo amin'ny komandin'ny hery vonjitaitra ny zandarimeriam-pirenena na ny FIGN teo aloha ny jeneraly Tsitambala Nixor sy ny jeneraly Maimelson mbika komandin'ny FIGN vaovao. Omaly zoma 2 aprily dia natokana ho andron'ny zandary.
Daty izay natao ho atserovana ny 2 aprily 2027 serivo nandraisan'ny General Ratsimandrava Richard izay malagasy voalohany nitazona ny fibaikoana ny zandarimeria pirenena. Saingy noho ny fisian'ny valanaretina COVID-19 dia tsy nisy ny atsika mahazatra izay fanao. Ny zandarimeria pirenena tamin'ny ona 2027 serivo ny orona miaraka tamin'ny filoandany fahaleovantena pirenena. Siva bien pulsive d'atterrivo, nous nissia malakas voulouan, mandraya ni fibekuna ni gendarmerie pyrénéenne. Ni fakalasana ni andro gendarmerie pyrénéenne, tant full sur arrivo, nanoupka nissia ni zio. C'est-à-dire que les Français, les Français, nous n'avons pas de Sainte-Geneviève. Les Nirchetta ni malakas, nous fakalasana ni andro Français, nous n'avons pas de tchatsiki malakas. Les Nato, nous n'avons pas full sur arrivo. Ni fakalazana ni andro an'ny zandarimaria pirenena. Ny hetsika natao isatona dia misy le fanaovana exposition mikasika ny zandarimaria pirenena dia misy ny dinika mivantana mitaratra le atao hoe nataony tompoko Laratsimandrava zany le alaolana dinika mivantana natao zany a. Dia noho ny fisian'ny coronavirus tamin'ny atao tamin'ny tsy afaka nanao an'izay zany a ny atao ny zandarimaria pirenena dia natao zany a misy zany zao a fampalalana ny zandarimaria pirenena mandeha inscripy a mandeha any amin'ny télévision sy ny radio any a dia androany a ny commande ny zandarimaria pirenena no fampiresaka mivantana tamin'ny paria tamin'ny alalan'ny antso tardia ny vahoaka zay te hiresaka taminy a te anakina te akahery dia androany zany zay zany a no natao. Ny andro zandarimaria pirenena zany a noho izay rehetra resahana zay dia natao a ampahalalana hoe inona zany zandarimaria pirenena fa betsaka ny mandika vilona ny zandarimaria pirenena lazaina fa rehefa tsy mety rehefa mety amin'ny teny izy tena andrekinona ny zandarimaria pirenena rehefa tsy eo amin'ny fitondrana ianao na ohatr'izay a dia hoe herim-pamoretana ny zandarimaria pirenena fa ny zandarimaria pirenena araka ny efa nyteny dia natao a hitandro ny fandriampahalemana sy filaminana apisy ny tanytandalàna hiaro ny androm-panjakana ny ainy mivoaka sy ny fananana zay zany ny tiana iaseo a amin'ny andro a natokana ho an'ny zandarimaria pirenena sy natao ampitana ho an'ny olona koa hoe inona no rasinareo amin'ny zandarimaria pirenena inona no azonareo atao a anampiana ny zandarimaria pirenena. Omaly 2 aprily andron'ny zandarimeria pirenena no nanatanterahana ny famindrapahefana teo amin'ny commande ny hery vonjitaitra ny zandarimeria pirenena na FIGN. Ny General Mamely Sambina no commandin'ny FIGN vaovao nanolo toerana ny General Tsitambala Nixor. Ny FIGN izay iankina ny herim-panjakana sy ny fitandronan'ny filaminana. Fa ao anatin'izao fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 izao dia efa nisy ny fepetra noraisiny teo anivon'ny kommunina ambanivohitra Ambohimangakely entina isoroana mety ho fiparitahana ity aretina ity raha nambaran'ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Ny andinindin'izay vaovao izay no arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Mamira Samoely ity. Ny fanajanareo fepetra sakana dia isan'ny fanefitra sy arovana amin'ny tsy azona voalohany ary tsy partany ny valanaretina COVID-19 faharoa. Miezaka mampiatra ireo fepetra sakana ny eo anivon'ny kommune ambanivohitra Ambohimangakely ary ihany koa miezaka manaraka ireo fepetra ara-pahasalamana indrindra fa ny famendrahana ranom-panafody amin'ireo toerana maro olona toy ny sekoly sy ireo tsena. Mirongana ny aretina corona amin'izao fotoana izao ny fandraisana raikitra nyraisin'ny kommune aloha teto Ambohimangakely dia zahana désinfectena daholy ny ekôlina rehetrarehetra na miankina na tsy miankina teto amin'ny kommune Ambohimangakely ary isaorana ihany koa nisy orinasa mpandrarahana ankiray na amin'ny fitaovana anay a hoentina natanterahana ny zany asa zany. Ny tsena désinfectena daholy dia zay koa nefa nampita afatra ho an'ny mpanabe rehetrarehetra hoe mila petraka daholo ny fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra eny anivon'ny toera fampianarana sy eto amin'ny kommune. Amafisina ihany koa ny fanaraha-maso ireo olona mba anaraka ny fepetra ara-pahasalamana. Ny fanaraha-maso an'izay dia kommune Ambohimangakely manana ny ekipany, manana ny polisy kommunale dia ireny mihidina ny fotony mijery isany eny amin'ny toerana izay tokony ho asianan'ireo fitaovana rehetrarehetra.
ny tsirairay isam-batan'olona mihitsy no tokony hiaraentana amin'ny fiatrehana sy ny ady atao amin'ny COVID-19 tsy hananampiry ny aina ka tokony mandray ny tandrify azy ny rehetra. Iverenantsika kosa ny makasika ny fanamariana izay fankalazana ny fentin'ny Paska izay isan'ny manamarika ny fentin'ny Paska ny chocolat sy ireo kilalao miaraka amin'izany. Ny chocolaterie Robert dia tsy mitsahatra hatrany ny manome fahafaham-po ireo mpanjifany indrindra fa ireo piti chocolat amin'izao fentin'ny Paska izao. Vokatra maro samihafa amin'ny endriny maro samihafa no atolotry ny trano fivarotana chocolaterie Robert ho an'ny mpanjifany ny andinindinin'izay. Œuf de Pâques, chocolat, singa fatarana sy anamariana ny fetin'ny Paska izany. Ny chocolaterie Robert dia tsy mitsahatra hatrany mitady zava-baovao sy manaraka ny tendance misy amin'ny endrik'ireo chocolat izay omen'ny mpanjifany. Miavaka araka izany ny fankalazana ny fetin'ny Paska miaraka amin'ny chocolaterie Robert amin'izao fankalazana ny fetin'ny Paska araka amin'ny 2020 izao. Ny azo telo mianaka ireto izao dia isan'ny mpanjifa mahafatrapo ny chocolaterie Robert hatramin'izay izy ireo ary ampifaly ireto zanany amin'ny alalan'ny kilalao chasse aux œufs amin'izao fetin'ny Paska izao. Ny voalohany aloha ny anao chasse aux œufs miaraka amin'ny ankizy dia ara-pahasalamana koa moa ny chocolat. Hatramin'izay aloha dia Robert foana ny chocolat mbola nahafa-po tsy nanenenana dia nijanona tato amin'ny Robert foana. Ny chocolat dia isan'ny sakafo mitondra hery toy ny magnesium izay tena ilaina tokoa manampy ny hery fiarovana amin'izao toe-javamisy izao izay ilaina ny manampy ny hery fiarovana na entina miaro amin'ny COVID-19. J'ai décidé de faire plaisir à des personnes qui me sont chères. Je suis venue acheter des chocolats chez Robert pour marquer cette période de Pâques qui va arriver et dans cette conjoncture actuelle où il faut un peu de bonheur. Le fait d'avoir un chocolat et de recevoir un chocolat de Robert, ça va faire plaisir et donner du bonheur. Et il y a beaucoup de magnésium, donc pour les personnes qui sont un peu faibles, qui ont besoin de, au niveau du moral surtout, et ben chocolat Robert avec le magnésium leur apportera beaucoup de bienfaits et de la joie. Et dans cette période de fête, c'est ce qui est important en ce moment parce qu'il en faut pour faire plaisir un peu à tout le monde. Karazana chocolat amin'ny endriny maro no hita amin'ny chocolaterie Robert. Misy ihany koa ny mofo mamy ary afaka mandray commande izy ireo na gâteau d'anniversaire izany na gâteau mariage sy ireo karazana lanonana maro samihafa. Fa isan'ny mampiavaka ny chocolaterie Robert ihany koa ny fisian'ireo plaque izay afaka atao ihany koa ny mi-commande izany. Misy soratra hoe je t'aime, bravo izay hita amin'ny sary izao. Eo ihany koa ny napolitain izay afaka personnalisena arakaraka ny tiny ny mpanjifa na aniversaire izany na firaritsoa. Hita eny amin'ireo toerana fivarotana chocolaterie Robert etsy Antanimena, Sonerana, Talatamaty, Akordig avokoa ireto vokatra vokarin'ny chocolaterie Robert ireto. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana kosa indray dia taranja iray isany ahafahana mitady asa tsara takian' izao vaninandro misy amin'izao fotoana izao ny fifehezana ny teny vahiny, ao anatin'izany ny teny frantsay ary indrindra indrindra moa ny teny anglisy izay tena tsy azo hidivirana koa amin'izao fotoana izao. Tokony ahay fe izany teny anglisy izany ireo tanora raha nambaran'ireo mpampianatra. Informatique ny teny vahiny, frantsay sy ny teny anglisy dia isan'ny tsy azo hidovirana ny fifehezana izany amin'izao vanim-potoana ny fandrosoana sy ny fanatontoloana ary ny fisokafana amin'ny anivelana izao. Manampy be amin'ny fitadiavana eo amin'ny sehatry ny asa izany ary manarimora ihany koa izay eo amin'ny sehatry ny asa izay. Ny tena mazava-dehibe ny atao hoe fianarana teny vahiny dia ny fomba tsotra ahitantsika asa izy. Na iny iny zavatra ataonao dia miankina amin'ny langue d'ol io. Fa raha be diplôma ianao nefa tsy misy lahy tsy mahainy teny dia ohatrany tsy mahainy ninina ihany ao anatin'izay. Satria zavatra rehetra izay ataonao amintsika amin'ny resaka izao miankina atao hoe resaka teny vahiny daholo, na teny frantsay izany na teny anglisy. Ny aizan'ireo tanora na olona mifehy ny teny anglisy na ny teny frantsay no isan'ny tanjon'ny FLTC Madagascar. Zany hoe natolotro volana dia tsy maintsy mahafehy ny teny vahiny roa volana.
mianatra ny base rehetra mamolaka miteny a mamorona fahazaranao anatiny dia misy ny cours de perfectionnement araka hoe perfectionnement zay a mba ho parfait amin'ilay fahaizana ilay teny vahiny dia misy indray ny dioma rehefa vita zay a dia afaka tonga amin'ny fahadisifoana mianatra mba hipratikena an'ilay izy. Ny fitiavana no niaingan'ny FLTC ary mila finiavana sy fikirizana ny zavatra tao hahafahana mivoatra sy manatombo fahaizana trany. Lafombavao hafa kosa indray dia notontosaina teto Madagasikara sy tany Niger tamin'ny 2020 ka hatramin'ny 2020 volana martsa teo ny andiany manaraka tamin'ny fanofanana momba ny data jornalisma sy ny fanadihadiana momba ny mahalasy sy ny mahavavy. Ny andinindiny izay no arahantsika tao anatin'ity fanadihadiany volasoa Ravelson ity. Taorinany Dualasy Abidjan dia teto Antananarivo sy Niamey indray no nanatontosana ny ity atrika sy ity mpanao gazety misy 40 avy amin'ny firenena 6 no nandray anjara ary nofanina manokana momba ny fikirakirana ireo vaovao misokatra momba ny mahalasy sy mahavavy ary ny tsy fitoviany eo amin'ny lasy vavy toy ny tany Cameroun sy Côte d'Ivoire dia nozaraina ekipa izay ahitana mpanao gazety telo avy ireo mpandray anjara mba hanomana sy hanolotra lohahevitra fanadihadiana iarahana. Noho ny torolalana avy amin'izyireo mpampiofana dia lohahevitra efatra no kirakirainy Fatima Nalaire sy Gaston Soadogota Niger ary Fandriamanarivo sy Fampianina Rafidiarinirina teto Madagasikara. Ho an'ny teto Madagasikara dia nanaovana fanadihadiana manokana ny mikasika ny fanambadiana loloatra sy ny fifandanjanany lasy vavy eo amin'ny lafin'ny politika. Tany Niger kosa dia ny fifandanjany lasy vavy sy ny fisindro vehivavy eo amin'ny sehatra politika ary ny famerenany eo amin'ny fiarahamonina ireo vehivavy nataony Boko Haram takalonaina tany amin'ny faritra Djifa no nanaovana fanadihadiana. Araka ny vaovaovao iray dia mbola hisy ny atrikasa fanadihadiana lalina sy fepetra fanampiny any amin'ireo firenena efatra nanatontosana fanadihadiana amin'ny volana mey sy volana jolay ho avy izao. Hodiniana manokana amin'izany ny fanaporofony ireo vaovao ny antotanisa ny fijerena akaiky kokoa ireo lohahevitra anaovana fanadihadiana ary ny fijerena manokana ireo donné. Dia ny fanadihadiana ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'nyity alina ity. Ankasitrahana feony ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary arahanao amin'ny valora izany hoe aoriana izao fotoana fampalalam-baovao izao ny fanambarana izay ho tanterahan'ny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina. Mirary fetin'ny paska sambatra ho antsika rehetra ihany koa amin'izao fetin'ny paska izao. Velomatoko.